Ajantsika trony amin'iny fatrangam-piarahamonina indray kosa fianakaviana valo fomonina ao Tsaronenana no velo taraina noho ny ady tany makasika indrindra ny toerana izay efa nohajaren'izy ireo nandritra ny fotoana maharitra araka izany tsy manan-kialofa ny ireto fianakaviana ireto hatry ny omaly. Navoaka ny entana tao tokantrano ary nasiany vady tany idiny avy ety ivelany ny trano fonenan'ny fianakaviana valo trano eto amin'ity toerana eto Tsaronenana ity raha ny fitarainana nataon'izy ireo. Navoaka ny entanay satria izay zany tompo tanàna teto efa 13 taona nipetrahanay teto dia tonga zareo dia tonga dia nandroaka fotsiny ireo olona ireo zany milaza tompon'le tanànanay. Teto amin'ny efa mipetraka ela be teto izany zoko indrindra dia efa mipetraka ela be araka ny teon'le izao fa mbola be dia be arany ankizy ihany dia manimty izy dia nahitany amin'ny fokotany izay dia mifokotany aloha tsy nandalo teto dia izay dia hoe nataonay zany dia hoe nangataka izay amin'ny fokotany mba hoe voina le trano satria izay dia eto tokotany matory amin'ny alina reto ankizy eto ve atsy ny alina dia eto dodolo matory amin'ny tany dia ozy mifokotany hoe hevitra anankiray ihany ozy voina atorin'ny ankizy fa dia izay zany dia miladina tany dodolo eto tokotany dia tonga mifanjoana tamin'ny 8 mars tamin'ny taona dia hoe zoketry ny zao nareo dia miala amin'le 8 miaraka amin'ny sieny tonga teo ny taratasy dia nitoananay aloha dia niakatra tribunal foana zay hatramizay tsy mbola tapaka mihitsy ny tribunal hatramizay. Nametraka fitarainana eny anivon'ny polisy moa ireto fianakaviana ireto mba hamohana ny tranon'izy ireo. Nambaran'izy ireo ihany koa fa tokony amin'ny alatsinainy ho avy izao no mivoaka ny didim-pitsarana. No antsim-panterin'izy ireo fa tokony hijery akaiky ny olana mahazo ny vahoaka madinika ny fitondram-panjakana fa mazana manao izay tiany atao ireo mpanambola.